Thank you.
antsika mianakavy ametraka ny nofo mangatsika ny tompoko vavy Raoily Marie na i bebe Nini tanterahantsika amin'ny alalan'ny efa natanterahantsika fampitovana zany ka mbola ombantsika mandrakarivany ny fiadarana sy ny fampiheretana avy amin'ny jesosy kristy ilay tompo sy mpanavitra antsika amen efatra ny valopolo sy eninjato ao ny lanitra tsara tokoa ka ny andiny voalohany tanterahantsika dia misy tenin'andriamanitra sy vavaka efatra ny valopolo sy eninjato ka ny andininy voalohany ao ny lanitra tsara tokoa izay fondena mandrakizay tandite asambaranako avisika iana indrandi dimbifari digopi mbiupi ifari avisika iana indrandi dimbifari izao no ambaran'ny tenin'andriamanitra ary avana amin'ny anaran'ny tompo jesosy nolona teratevavy dia vitsiano sady vonto paoly mitsemoka tahaka ny voninkazo izy ka tinjana ary nelona tahaka ny alika izy ka tsy mitoetra ary narefeo avy tany an-danitra nanao hoe soraty sambatra amin'ny maty izay maty ao amin'ny tompo hatramin'izao eno ny fanafa hitsahatra amin'izay asasarana izy ary ny asany manaraka azy eto amin'ny fotoana izay anomboan'ny vovoka miverina amin'ny vovoka koa ny avana dia velona sady tsy mety levina ny tenin'andriamanitra miteny amintsika manao hoe fo jesosy izao fananganany maty sy ny fiainana ary izay mihina na dia maty azy dia fo velona indray ary izay rehetra velona ka mila dia jefo faty mandrakizay fa kristy no antiny ivelomako efa fahafatesany no fahazoko tombony ary mandalo izao fiaina izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'andriamanitra no maharitra mandrakizay amen ray masinao manamasina lay fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen vavakitsika ry andriamanitra tompotianay io tonga eto amin'ity toeranyity zahay rehefa nitantaninao sy ny vindininao niala tany amin'ny varavara kazo mitondra ny tenofo mangatsika ity ametraka azy eto amin'ity fasana varavaram-baty ity a ino no tomponay ino no tomponay ary ianao no omena voninahitra andriamanitra raha manatanteraka izao fandevenana izao zahay ka dia hita izao ny tompotianay io mba velona mandrakariva ny finoanay ary misaotra anao zay ny amin'ny teninao fa na dia ty amin'nytony fasan'ny tony aza dia manakambara aminay mandrakariva ianao ary tsy miala aminay ianao fa eto aminay mandrakariva ianao ary manambara ny sitraponao mba hiainanay hanorenanay finoana amin'ny fandonihantenanay izany teninao izany dia day tompo ity fampitovavahana ity hamezam-boninahitra ny voninahitra ra nefa koa dia ametrahana zao nofo mangatsika izao ry jesosy kristy tomponay ka dia matoky izay andriamanitra fa eto aminay ianao miaraka aminay ianao ary miaraka manatanteraka aminay an'izao asa izao tompo hoe manoloana mpifasan'ny teny sokatra dia teninao iorina mandrakariva ny finoanay ka iombony izay amin'ilay fanekem-pinoana apôstôlika manao hoe minan'andriamanitra resy tompony lanitra sy ny tanyao ary minan'i jesosy kristy zanona tokony atompontsika izay nitorotoroina tamin'ny fanahy masina nateraky manoverintsiny nijanona nabokapo tompolahy nombona tamin'ny azy fijaliana matika nalevina mety ny tany ny fiainatsika tsarana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatiry miakatra ho any an-danitra nipetraka ankavoan'andriamanitra retsy to avy any hevino tsara velona sy ny maty mino fanahy masinao fiombona masina maneran'izao tontolo izao fiombonan'ny olona masina ny famelan'ny kely fitsanganany tenany maty ary ny fiainana mandrakizay amen rehefa merina ry avana manala ny finoantsika dia anapiteraka asa fanompontsika satria ny finoana raha lasa mandrakariva ka milohan'ny hametrahana zao nofo mangatsika izao ry avana manala dia mijoro eto anatrehanareo zahay valala mpiandro fasana ny mpitandrina sy ny efitsikemina anony masina ziona ary ny piretanàna rehetra itia ambatilanikely sy tia manakasina atao hoe nariavana ankasina zafady atao hoana tompoko fa tsy maintsy mandady amintsika ny fahoriana sy ny fahafatesana rehefa nahatanteraka izay mety fiazakazahana ny mponatin'andriamanitra
amin'ny tany fivahinina ity ary tsika kristiana dia mifampahery indrindra amin'izany fahoriana izany dia eroan'izany fahoriana izany tompoko ny tanana sy ny herisikeny amin'ny masina zina ireo valalam-pianofasana ny kristiana mpiara-mivavaka ity an-tanàna dia manatanteraka ny sotoavina malagasy manao hoe ny matin'ny tompoko raha masingandady ny velona raha mafoatra ny maso dia manatanteraka izany zay rehetra mbola tsy nahatanteraka amin'izao fotoana izao miloha nametrahana ny nofo mangatsika ndao ary tompoko Anatanteraka ny fandevenana antsika iriavana ametrahana izao nofo mangatsika izao iandry ny fitsangana ny tenany maty any lova izay mamin'ny fo sy fiainana mandrakizay voninahitra tsy mba olo aosika iona indray ny fali ny obi fa osika miona indray ny ndiny faharoa sy manaraka rehetra no fanterahantsika amin'ny lova izay mamin'ny fo sy fiainana mandrakizay Voninahitra tsy mba olo aosika iona indray Be you be ya.
mangataka ny hira riavana manampy mamy ny ao amin'ny fasanao. Rakotra manatanteraka ary mila fa valopolo sy efajato mamy ny foko ry Jesosy valopolo sy efajato. Mamy ny foko ry Jesosy ifamonjena zay hitana iady soko na veava ena fakao mandraiza Jeso aralo tandisesu higembeatio esagunalo vielulalo tenkumalo ulukana
za fitenenana na mpitondrain'ny fianakaviana manontolo izao. Ny fianakaviana riavana dia maneho fisaorana sy fankasitrahana antsika rehetra izay tonga ny dodobo hatrany an-tokantrano, hatreo amin'ny tranon'Andriamanitra, hatratia ambanivohitra ety amin'ny fasana ety Ankasina. Hitan'ny fianakaviana riavana ianareo, hita ny fitiavanareo, hita ny fiarahanareo manatanteraka ny teniny soratra masina hoe mifampitondra azy mahavesatra eo aminareo. Eo anatrehan'izany riavana no anehoana fisaorana sy fankasitrahana sy fankatelemana ho antsika rehetra izay tonga ny fanotrona tamin'ny fianakaviana tamin'izany sehatra samihafa izany, hatreny ambohitra, hatreny am-piangonana, hatretia amin'ny fasana. Hita tompoko ny fitiavantsika, hita ny fanehoantsika ny fihavanana, ny fanehoantsika ny fankatiavana. Ka dia tsy hain'ny fianakaviana ny tsy ilay bava anao teny ray mbava saorana antsika eram-po, eran-tsaina, mampahery sy mampionona tompoko ny fahitanantsika rehetra izay mifanotrona amin'izao ora sy fotoana anaovantsika asa mandraharaha, hanabonoantsika ny fiainantsika iray manontolo fa niombonantsika tamin'ny fianakaviana. Andriamanitra riavana dia any ambony tsy takantsika masoany, fa ny nataonareo kosa dia maneho amin'ny fianakaviana fa soro tenan'Andriamanitra, nampahery sy nampionona, nampitraka ny fo ary nanolona finoana velona ho an'ny fianakaviana izao zavatra nitanterahanareo izao. Raha zao telonao ny tompoka ianareo dia efa nateny ny fianakaviana, kanefa moa tsy azontsika tanterahana izany, ka dia ny mamy izay efa nomenareo a, ny teny mamy izay efa nomenareo, ny teny fampirezina izay efa nitanterahanareo ary ny fiarahanareo ny lanja nandany vola mikariana tamin'ny fianakaviana dia raisina ny fampirezana lehibe manoloana ny fahalasana ny tireny malala. Fahafatesana moa tompoko tsy maintsy andrasantsika eto amin'ity tany ity, fa ao kosa ilay fomba fiteny hoe voninahitry ny maty ny marim-pandevina ary voninahitry ny velona ny marim-panotrana. Ka dia fampirezana lehibe ho an'ny fianakaviana tompoko ny fijoroanareo manatrika izao fandevenana izao. Ary satria malavina efa milamy, efa mbe antsoalana ny razana zao a, tsisy tsony tokony fampifazomantsika, fa dia atao zao teny zao a dia afaka miravintsika rehefa avy eo. Ka manao izao fandamenana zao ny fianakaviana riavana, mazahoantsika amin'ny fampahery sy ny fampirary soa satria tokony tanterahana izany amin'izao vanim-potoana izao a, dia lahatra ny fianakaviana. Aisika ny lahatra, milahatra atao ambany ato zany ny fianakaviana, dia misesy sy milahatra tsarytsika, dia raisy tanana tompoko tsy mifanoroka tsony tsika izany fa dia mifandray tanana, mifampahery sy mifampirary soa, fa nahatanteraka ny biby itsika tsirairay avy nandevina ny maty araka ny fampianaran'ny tenin'Andriamanitra. Manolana koa riavana ny fotoana tahakan'izao a, reto fianakaviana reto dia mahatsiaro ny adidy tokony atao na dia ao anatin'ny fahoriana azy riavana milala isany. Ka dia manatanteraka reto adidy reto amin'ny anaran'izao valopy samihafa izao. Ny mpitandrina ao ambato manoina, ambato lamikely, amboy be masoandro, azafady tompoko. Ny mpitandrina sy ny fitsikema ambolo vavolombelona, ambolo vavolombelona solotravony ho an'ny mpiady fasana ary ny mpitandrina sy ny sinepsikema ambato manoina ambato lanky ty zany tompoko tarakasfampirazana ena riavana zay no nifanaovantsika tamin'ity zao fandevenany zay a, isaraky tsika ifametrabelona dia avatantsika ny fianakaviana mba hitarika antsika atsy ambany atsy dia milahatrantsika tompoko raisy tanana sy ifampirary soa amin'izao fianakaviana izao. Dia mazombava arytsika riavana mitarika tena hoetina atsy ambany atsy. Yeah.
Rafi.